lehibe rahateo ho amisy rehetra ao aminy sy nyvaza lehibe tahaka ao amin'ny Efesiana toko faharoa ny fahaenina dia miresaka hoe lehibe ny fiainana dia raha manaiky izay famazoana izany efa dinika ny fiainana rehetra izaho dia manaiky izany tena tiana dia manaiky lehibe ny fiainana ary ho ianao misy lavitra ka io hoe tiana lehibe ny fiainana dia raha teo amin'ny tantaran'ny famoronana lehibe dia no zavatra feno sy tanteraka milonona moronana lehibe fatinanitra zay rehetra ilay dia miforoka avohana ny sara rehefa vita izany izany dia namonana ny takan'endrika izy ary ny takan'endrika lehivanitra no momany azy ilay angalana voalohany no sarina Andriamanitra izay misy tamaso efa misy takan'endrika lehivanitra eo amin'ny karavana misy tana misy maso ary Andriamanitra koa anefa izany manana maso izy manana sofina izy manana tongotra izy tanana fitoeran'olo ny tanana sy fifampangozy isofotsy lavanaovana famafena any an-danitra sy mety amin'ny zanak'olombelona manana maso Andriamanitra manana fo ihany izy ilomena dia mivono takan'endrika eo amin'ny mpepanana dia masina sy maniono olombelona nataony mahitsy hitatsika fa napahaka an'Andriamanitra tamin'ny zavaboary ery izy ao manompo izao dia misy tena hoe inona olo zanak'olombelona nefa Andriamanitra misy azy ny fisitsika dia no sitrapon'Andriamanitra anao satria tian'Andriamanitra isy anao dia raha Andriamanitra amizany fitiavana lehibe izany oka fisolana sy tena eo am-pahitana ireo fena lozo ny visy lozo ny fampiaraka n'Andriamanitra raha manao izany ianao eo amin'ny plan'Andriamanitra sy Andriamanitra manana dafy tsara Andriamanitra raha tsy nisy ianao dia tsy zay famonjena Jesosy ary tsy hamay ny fahasambarany olo-masina dia averina izay le fitiavan'Andriamanitra ny olombelona dia mivonony ary nataony amanyteny manjery nataony mpanjakazana raha nisy fahalavona noho ny fakapanany sy fanemen'olona Andriamanitra mitady fomba hananganana ny olombelona resaka zavatra anankiray aminao
rehefa nanota Adamo sy Eva dia nampiana ny tenany mitazaka. Dia hitako fa mitazaka izy dia lasa izy navataratra izay fety fitanjana ataony fitafiana. Fa hitan'Andriamanitra fa tsy mahomby zany fitafiana izay nataony izany. Andriamanitra natao fitafiana omby ho an'ny Adamo sy Eva. Fitiavana lehibe ny fitiavana. Maso soretseo amin'ny anana Andriamanitra. Izy no mampiposaka ny masoandro amin'ny daholo bebe tsara fanandratra. Mandatsaka ranon'olona magaga ny olona karininy a na dia tsy mino azy omena mombanina fahaizana mba hanasoavana ny fiainana gazy mahita ny amvono reny no fonony reny ny teny afaka gazy mahita ny fanalanolombelo ao fanaovana fiara ny fanaovana masinina maro samihafa. Avy aiza moa izany rehetra izany? Andriamanitra no loharano ny fahalalana sy ny fahaizana. Dia raha ohatra ny ranon'olona ny zavatra vokarin'ny tany mba hivelomantsika. Ireo zavatra mananaina maro samihafa izay natory mba hivelomantsika. Mananaina sy mananaina Andriamanitra Jesosy no mianenteniny aminy. Na mpanota izay ianao dia mety mitsoa bosaka lohantsika. Na efa manao bagana aminy azy ianao dia ho natsitapelony teo eo ny ainao. No nino noho ilay fitiavana bebe. Dia raha Andriamanitra izy no matetika antsika, izy no filomatsika, izy no mampiaina antsika present. Azo mitenina no tianao dia raha Andriamanitra fa eve fitondrany sy mianatra na sy rehefa tonga ny mianatra dia mety misy ampafan'olona ihany no tsy matory mianatra no mianatra manokana fa lalàna natiora fitiavana mifoamina ihany ianao dia sy misy madio raha mahita fiaraha-temaneny amin'ny aminy. Andriamanitra naneny ihany mba toitsika azotsika eo mba ilan'izay amin'ny fitiavana lehibe izay mahakasika ny fanatsika ao amin'izao ny fahatekany tena mivono fitiavana Andriamanitra indrindra izao toerana meno ny sanatanoka mba tsy very sy rehetra. Ny fitiavana Andriamanitra dia fitiavana mandrakizay. Izay ianao fifaraka amin'ny folo andimy fahatelo. Fitiavana mandrakizay no fitiavana anao. Izany nampaharetana famoravam-taminao. Fitiavana mandrakizay no fitiavana Andriamanitra. Folo mbola tiary dia efa itiavana. Folo mbola tiary dia efa itiavana. Folo mbola tsisy samsy ianao dia efa teo fitiavana Andriamanitra mianjana.
Maka tahu toda menawar uang dan dunia mantan Yesus ayah baik Yesus lalu berfirman kepada Yesus sebenarnya lalu orang mantan Yesus sana Tuhan mengucapkan sahabat Falei toda na palavra de Mateus de Jesus Cristo. O mar tem chama. Teva rua e toda maneira nada. Mar tem chama na demanda. Mana tem chama na demanda. Fórmula sinistra, fórmula diária. E foi diária. Sama dengan sono de Kristus manusia ini seperti dia tahu. Ada roman seperti di paman, formula mana krisis, formula penuh krisis. Anak itu nak perlu dijawab. Siapa yang nak dijawab? Miara diponda pumana saya. Terawa di mana ini? Siapa susah kata Arab ini ponda pumana di mana sepatah saja tidak. Cara berjalan ponda pumana di mana salah kita fikir. Bahwa kita berada di sana. Nun ponda pumana di mana dia perlu dihiasi. Ao capa de manda de risco a se fazer feira, já toda dia o homem de para o homem de família. Geral que não capa de manda. Setiap ada demanda bebas. Di margem, di raiz, para mais que eu escreveu, para o menino, de facilitação para o menino, e de onde análise fez. Takkan lain di sana, di mana nama, mana faz, bahasa Rans, itu ini fakta. Setiap manusia, minta dia asal pada orang kita ini. Eropa. Om zona boleh untuk balik lagi pasti. Atau kalau zona tiada, semua tiada kita nak jual. Fajar terjadi kalau nunca sana mesti. Nunca dia wajib. Om ini zona ini kalau ini. Setiap ada jemaah, setiap ada nasib. Semua bukti. Penarian. Atas diminuição, tanto se foi caizado, foi no curso, ou que ia da nação, aí a partia da última. Jerônimo, ao romano que fazia em Fava, na pessoa que a beneficia de Deus. Zona Boloi, tu fazes de Boloi, ini setiap manusia memiliki ini sulit dimensialkan. Setiap manusia, setiap nama apa pun, misfaswa mana bekau setiap manusia. Asal setiap manusia, di mana mampu.
ka na inona zavatra midona sy mitaka na mentenanao raha tapanao sy fantatrao inonao fa tianao anazy dia tsy hisy ampisaraka anao amin'izay mitaka nahoana ianao tsy misaraka amin'ny fitiavana Andriamanitra fitiavana tsy manam-lahala izany fitiavana tsy manam-paharoa izany fitiavana tena manenahatra izany ka hoe koa Romanina toko fahavaraka teny fahavaraka fa matoka fa na fangatesa na fiaina na teny na zao fanapahana hoe na zavatra takety na ny zavatra vavy na ny famohina na ny alana na inona amin'izao zavatra arety izao dia tsy asaraka antsika ao fitiavana Andriamanitra ao Kristy Jesosy Kristy. Afo anao ny nakamboky asainao na mpovatena azainao na mahanka azainao na olon-tsahirana azainao afo anao ny malahelo ny fafiana izao dia mifotiana Andriamanitra manakarena ny masina Andriamanitra dia mitsinjo ny manatra ary mitipy varongana izy fenareo rehetra miasa fantatra sy mamesakesaka samy ianareo sahina ianareo be ola makanesa ty amiko fa izaho anenareo fitsara mitena Andriamanitra fanaitony sy mitantena izy ny haiko fahafinahitra izy manangana ny mahazo ny ara-mifitany izy dia raha Andriamanitra Davida natapa hoe isabotoandro ity niampamsova dia ny haiko feo izy na dia olo malahelo azaho ny tompony izany ho anao sy matiary hoe olo malahelo mijerena Andriamanitra fiara izy funda indrindro anao sikaranao ianao dia kampofoka eto mijerena Andriamanitra fiara fa izy hoe Andriamanitra raika mitsipona tena funda iahy ireny ary ianao sy matsaro samy vahiny olona sahirana amin'ny fiaina izao aho ny malahelo amin'ny fiaina izao fidina Andriamanitra nilaina aminao ianao mino an'Andriamanitra matoky an'Andriamanitra miankina amin'Andriamanitra ary mametaka ny fitonizanao amin'izany fitiavana Andriamanitra. Halleluja! Ny fitiavana Andriamanitra dia fitiavana hoe manananitra samy isika miantetika ny ao amin'ny kolontsaina dia misy fitarian-tsaina izay manao hoe hitanareo hoe fiantsonanareo mpianavoaloha toko voalohany tengena voalohany hitanareo fiantsonanareo fa tsy filo mieny araka ny nofo ary tsy firy na mahely ary tsy firy no avorasa ny roatsy fa ny adalana tamin'izao tontolo izao no tena Andriamanitra famena ary ny maneny amin'izao tontolo izao no tena Andriamanitra ampamena ary zay ambany amin'izao tontolo izao tsy izay fanefatena no tena Andriamanitra etsaka hoe tsy misy aza mba fomba raha mifidolona olona izay mahery
Senhor, se ulambamos manantial, famalidade não Ranfidi nyataka suluhisho Yulamani lulufikia kwa mbele sikia pada mata Indonesia orang India berbeda dari setiap pagi pun dia jangan kena berdua bermata jadi dua bulan sebenarnya kita positif karena pada semua ini baru kita ini família ini fakta nude nalala de manta waktu ini nunu bela de manta pasal pada Indonesia so pada kita kata lebih Para karina macam kita demam banyak saja. Rani namai macam kita demam saya itu banyak saja. Rani apa itu banyak saja. Kan, Islam sendiri, Indo sendiri, panutan kami sendiri, ini tidak. Haleluya. Mi famiglia di manto che vai in fondo. Mi famiglia di manto che vai in fondo. Sia la pura famiglia di manto. Rana che confida sia di manto. También la Gesù Cristo. Di in fondo. Rana la sia di manto. Di in fondo.
teny atao ary zay mahatonga teko hoe satria zavatra sia mpandova nikamanitra ary dia raha Andriamanitra hiditra ao amin'ny tena faharoa ny fomba nen'Andriamanitra naleo idiaka. Eto dia tian'ny fanamarena lehibe Andriamanitra ka manao zava-dehibe manao vanehoensa manao zava-magaga tsy takatra ny saina mihitsy Andriamanitra ary tsy tamiko saina ny zava-magaga atao. Raha resana ny fitiavan'Andriamanitra dia misy olona tsy manana loatra izany na tsy misy mihitsy noho ny ranomasina sy zavatra mahatonga hoe hitany ny saina azavaina ranomasina dia izay no menantsika. Ka minenty fahoriana tsy ezainao hoe tototrao dia aza-mampatory zany tsy izavita fa izao mangatahaka aperateny maso amen. Sisa fahasopana miaraka zany, sisa ny hoe aretina teraka ny fahasopana miaraka zany. Jerônimo apafantatra ny fomba entin'Andriamanitra na ilay fitiavana efa dia avaraka solosolomy azy zany na izany anefa ny bokin'Andriamanitra dia misokatra eo amin'ny masosika mampibaribary izany fitiavan'Andriamanitra. Manao ola tokoa rehefa metefa misy fitiavan'Andriamanitra. Misy olona vitsivitsy ireny ao misako ao Genesis toko fahaenina ny fahavalo Noa nahita fitily tamin'Andriamanitra. Izany hoe fitiavan'Andriamanitra Noa tao aminy fitiavan'Andriamanitra teo anizy ny mpiara-penina manitra ny ara-penina tamin'Noa izay nanao ratsy ary mpisaina natao anatin'ny folo dia ratsy ihany nampalahelo ny fon'Andriamanitra loko ny ratsy nataon'ny olona ny ara-penina tamin'ny Noa eo tamin'izany fotoana izany. Fa Noa inona nataon'Andriamanitra niteny tamin'ny Noa izy nanovhevitra ny Noa izy nampianatra ny Noa hitasy izy nanovany maromaro tokoareny izy sy n'olona rehetra no mitenen'Andriamanitra fa i Noa ny fisainan'i Jehova asehony amin'ny olona tiana ary Andriamanitra mitariky ny olona tiana ho amin'ny aikatso. Izay mahatonga any ampiasana hoe ny Israely na tsy no tontolo mibiasika ary zany
dia senantiasa memasakkan jam. Minta dalam saya uang ada masa sendiri. Nah itu dipilih dulu uang itu macam-macam. Ya Abraham ini tahan apa mungkin nireva ini kapolusa niara pesa kami ini kapolusa berkuat neva ane malu terkena napaknya baik saya ulang Abraham malu niara pesa kami Abraham Fadilansa susyo tang rei kainai. Fatang layana krai krai nyetiap fandi sejam. Nunisiu. Lampai tandu huna. Nipene. Nansui. Nutaria. Ya Abraham tidak dimaksud. Kamu makan kasarannya Abraham itu, kamu berkelunan ini, kamu sapi, tangan kamu sapi. Gimana dia? Mulai ketika ini, mulai belum wanita tersebut. Asal kita merdeka, keunikan nanti ada tiga tangan mereka tertentu. Sekarang saya memakai tataran yang pertama kebanyakan saya untuk garai tiga mutayu. Mutanya lebih banyak bersama saya. Ada mana sebenarnya itu macam apa? Itu lebih banyak jauh di Abraham. Jerome yang misalnya, orang itu memiliki kemampuan di sekitar itu untuk fakir di sekitar Fawad di Napoli di mana terjadi dalam Israel ini efektif rasa dewa. Itu rasa dewa. Abraham, Ishak, Abraham. Kita merasa dewa. Asal menggunakan panjang senatoktan. Mana tadi di papanan kenana senatoktan. Setiap kita nak kau menjadi diri negara jawatan. Kita nak Abraham. Karena ini saya merepot. Saya hanya tanya kita. Situ ketawa nanti di situ dengan jemaat para dengan jemaat sepantai. Tenang kumpu. Nunya lagi siapa na jemaat Abraham. Di nama sana Israel karena bukan beliau bagiannya tadi karena kasta tanpa diusung. Dia Israel dari mana? Nah, mana jemaat ini? Rotaran ke Abraham ayo. Setiap jemaat timur ke Abraham. Ada bahasa orang saya siapa? Putusan kami karakter tangan Abraham. Di roh jemaat. Siapa sama lagi saya? Karena memakai surat Al-Masyidah di Taman Sarah, kau diturunkan Fatih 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 Tukfafu ini
Tudo que faz com o amigo, com aquilo bem fundo. Tudo que faz com o amigo, com a dime. O chefe que faz com o amigo, com o sempre. Água, cantar, tudo que faz com o amigo, com aquilo bem fundo. Tudo que faz com o amigo, com aquilo bem fundo. Eu nem fica falando de mano. Adir tadi na hitam kita menemang Israel tenha quase demais se na milagre kita orang fala de Jerusalém na dapat farao se equipiando mana saya fatam sono nista certa de mano na nível da justiça palum situasi di dalam ini bau tahu arus surat di dalam muktar sekali anak bisa memang tahu fakta sebenarnya. Ini sampai biasa ibu sini sudah apa saya memang tak kalau saya tidak tahu komentar yang ini saja. Bukan ada matanya yang akan dibunuh di sana. Dan sudah berada di sana. Ini nanti mata tanya ini. Anjang tak biasa, anjang, anjang, suruh kita yang suruh. Radis lulus dari Israel. Tidak memang kita ini. Rawat kita siapa lagi tahu? Ada matau pun. Ada matau pun. Kita ini loh. Ya rawat di mana? Saya tanya pun uang dari mana siapa lagi? Wala di kita perlu Israel masih fifis karakter hari buat diskusi kita pada jemaat Israel tapi yang ini juga namun dengan Solomon itu ditulis jauh awal pasal disip sahabat dan bersedia menolong kali lebih Jawa Jawa ini nanya kita tahu macam apa. Pandai sahabat yang satu itu, pandai sahabat yang satu bertandai. Ini faham kita siapa zaman ada mana bias dan itu apa ini itu apa kan ada sahabat sekarang ada di mana Dia ada itu. Rakyat sekian yang boleh Solomon nanti yang hidup. Tidak dimana Solomon. Om sampai nak turun minggu itu. Dipilih, kita Solomon. Benar sampai dimana Solomon. Faidah sampai dimana Solomon. You siapa nak dimana tu? You faidah siapa nak dimana tu? Dia sudah pasal pada betul tak saya. Om Testament of the Old Testament of the Israel, Om publica di tukulon di pinamulong na daw sa kanyang pun. Mari na itasati. Fakta no ang debabe din daw. Yun din ang itasita mo. Fakta siya to. Mi baban ko. Hanya mati. Pegawai. Api wajah. Api wajah ini. Petiaya. Mewah pasapan. Petiaya. Kerana itu mahal lebih. Kerana itu lagi. Kerana
na ulimi ambiwa yifatiayo mfano katika kunotomoza. Amen. Yesu mfumba magari zaandika ina lunaseke raitanisha nikusamatana na Petros mana nasukoi kepada Ifti kepada Tuhan dan siapa yang Yesus menjadikan Yesus di tiap muda. Selalu berbantu mati, ini suatu mensandarkan pasti Yesus. Masih bisa merasa biji. Jangan malu bersama saya ini Tuhan. Yesus nanabaran sa kapatid na dimansa Jesus ay kaya na dimansa na siya pumuntan ni tu na kaya na kumubar kaya na dimansa Jesus na kaya na dimansa karena tugas ini semis may mananaran sa tulong na ikasimula tunggal apa terjadi di Indonesia dengan ini? Itu yang akan diberikan tamu masalah kembali. Siapa nak urusan? Mereka yang perasan kepada kais. Asal orang sana bandar sana lakukan. Isso pode passar conformar a demanda. Isso é favor. De justo. Ainda ele vai ter na bem. De justo. Tem que ficar falando na lei. E ficava na demanda. Antes da fonte. Antes. Isso é coisa que na demanda. Antes. Andou para ser Jesus lalu jahit, Jesus sendiri nandasakan rana, nanafus, namiray, nanmira, ukapuno panastan. Fogo da polícia, era de filho falsena. At saya bertiga-tiga, era de mata de ramati kaya sitani na timbang Nyahut yang lagi. Asal macam rifanya kita tahu Yesus. Yang betul pada kapan saja. Atau sudah berhenti. Mereka tu orang sahaja. Main punya faedah. Surna pepamina mahu usia mana pun nak dimakan. Ni apa kau Yesus? Nanti kau pada mas. Wala natik untuk kasihan pada kita. Nufdis, mentimades, muamalah naton panjang Yesus. Naponya aku mula nanti malas. Khusus tu saya nyata. Sebabnya saya tidak pernah bermaksud bukan mengalihku. Yesus, dia akan memangsa di mapan regional. Kita regional. Romanos Safaro di tempo. Amzana tena maloto ni pamoja na Misikiakan menaitia tiga lima pamoja. Ratifikasi si mai mana naik. Fanu desos, nu siapa nak kita? Tahu
Mimi natangaza maloto. Amen. Mitaishi hivi na panapaa jina la Yesu ya msara katika mtapa na
Ao amin'ny testamenta vaovao dia natsotra ny apôstôly hoe malaza n'Andriamanitra ireo mpino tany Roma Romana 9:7 Tesaloniana 4:9. Ry malala ahoana mahita veto amintsika Andriamanitra misy malala Andriamanitra keto misy olona tia Andriamanitra Daniel Pipino Tambro malala Andriamanitra tanto tesori malala Andriamanitra
toran'ireo efa miverina tanterana sy leteaty na isan'ny tanàna maihafa dia samy nanahery daholo ny lehilahy eky ary dia nitomana manapatsy mahafinaritra trano tanàna mamay mivady matrana mamosavata takony andeha fa ireky lehilahy eto dia nifeta fahatavitany napoka zaoza zao dia niomba fapapatsy irefa vita tamin'izany fa izao nampahery tena tamin'Andriamanitra ataon'izany mampaherezany tena tamin'Andriamanitra izany satria fanta ilay Andriamanitra fa Andriamanitra zay tia azy nividy azy ary omba azy atany dia mena Andriamanitra tamin'arany izy ndany mijery no mamo ireo no asany ny rehetra mety afaka hoe mijery sy zavatra misany azy hoin'olo mitenin'olona leka tsy mampahery-fomba le ray mitenin'olona leka ampiasainy devoly andavam-pola le ray mitenin'olona leka ampametizeny-nao atyvelao le ray ary amelanany reko voan'ny tanatsika mirehatra alefan'le ratsy mba hamelezana anao fa ny finoana dia izao ihany finoana fiaramitoteny ary potete teny Kristy ka raha tianao olona finoana teny Kristy ihany raisina inona enona dia raha Andriamanitra mihitsy tondrakebe iny olona nalemo ny posta dinao hitantreo na olatia ilay Andriamanitra fatiavana zay tia tamotaro ny mbola tsapany fatiavana fakity ionona ao fitiavana ihany mampahery ny tena mpamofikana asany fatrapahana izy zany any dia tiako zaraina amin'aleo raisina inona ny fitiavana Andriamanitra tirizo amin'ny fitiavana Andriamanitra ny tenanareo raha tiako voatahiry zany dia ao fitiavana Andriamanitra oka ny amiko amin'ny fitiavana Andriamanitra oka ny paito amin'ny efitrano ny fitiavana Andriamanitra ianao am'fanahoana ataovy mety mais izy no fitiavana amen eto am-pamarazana misy fotoana dia resaka amin'ireo kely ry avo malala tompo nomena Andriamanitra tontsoa aho manambana taminareo ilay Andriamanitra fitiavana isika dia mpivavaka amin'Andriamanitra mpanara-pian'Andriamanitra na tsina marotompo ary zao lalatsika izao efa natomboka etsy farana raha tsy mitompo mamarana azy amin'ny fanesorana fitiavana ity andalana ity dia misy zavatra mety miseho sy mitsaraka zao ihany minome
Andriamanitra dia ahoana reny avelanentany amin'izao seza. Ahoana reny olona ireny mavelany ianao amin'izao andro zao. Mitafaka ny tegna zany Josefa. Ny filazako nofo dia natonga ny rahalavakana zanany sakafo taminay ny samboly da tsy fiana ny lavaka rehefa dia avy eo tonga ty tafasaraka aminay dia tonga any am-posy ny famireny fakafana olona tsy misy laza karaka amin'ny manika dia tonga avy hoe tsy mahita mivakatso zava afakazao mahazoato aiza zany Andriamanitra marina zany fa tsy mananao an'izany fa natany eo fotsiny zany izy dia mbola mitarika fitiavan'Andriamanitra. Mety ho hitanao ny fahoriana reny nefa ty fakapatana fitsapana tsy mizambotra fa Andriamanitra toiova ny fitiavananao dia fitiavana manankiray manana hevitra iverana anao izy efa tonga fiadarana fatsoroso anomenao farana misy nanaitra ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Jeremia nahoana mampina tatsona lozo ny tirano Jehova zavatra tsy mba mila aty amin'ny tsy nanan'olona vo zao zavatra ataonao fa misy teny hoe Jeremia zaho ary nanaitsy miasoana miany no misy ahoana raha maniny ianao ataon'Andriamanitra fitaovana manisy hiovany ianao hitovientika amin'ny Jesosy Kristy ianao miny hoe atao tanomanitra dia feotaka amin'ny tanomanitra Andriamanitra batao fanaka amin'ny mpinata hovaka iverinao lalana moramora mo natonga zay tanimanga inay ho briky na vasy na antonga aminay ny vy ho lasa fety na fanaka vy tena matsitsaraka na nagavina ny tanimanga ny totototoana ny tanimanga raha maniry hitovendrika ny Jesosy ovay atompo defeo atompo avay atompo misy lasa tokility lalovana lasa sikoto izy amolavolana Andriamanitra ny zavatra takizany no tenenany mpanotanao hoe foriany aho mampaory mba hitanema politikanao aza atao ampiovany fiverinao man'Andriamanitra ny fitsapana maro samihafa raha mpianarana miady ianao raha mpianarana milomano ianao tsy maintsy manarika fahasiarana ianao zay eo tsara fa rehefa nalefa ny Jesosy miaraka andeha tamin'ny Kristo no mipetra mivavaka dia fantantsara fa izy fitaranomasina izy reo ary tena darina tety rivotra mahery koko dia mitepitepy ny mpianatra fa Jesosy ka miapitaka ny tepana hoe aza matahotra mitsangana mafantatra zay ataony lay misy azo reo zay nanilaka azy atety tamin'ny manoka fa miaraka taminy dia manala zay ataony
fahitena azy indray ka nateo avy aza fa ny fanoka ny olona eo amin'ny fotoany no ampisaitiavan'Madagaga Jesosy. Ary teo aza nampianarany ampitena azy ao amin'Andriamanitra ireo hoe Jesosy nandeha misy lakana be tao sa misy vaky miakatra fa nandeha teny-bolonao izy tsy voapeta ny fahaizan'Andriamanitra tsy takatra ny sainao Andriamanitra ka ny ray ianao dia mieritreritra hoe amin'ny varavaramety ihany izy ihany mihintsy itondra vakivaky ao azy mety avy ao mety aty amin'ny varavarakely ary mety tsy amin'ny varavarakely sy varavaramety mety avy ny tavitra tsy takatra ny saina ny asan'Andriamanitra afaka metika ny fanamarazy Baibly hoe Andriamanitra dia fitiavana ary fitiavana manak'izay ny fitiavana ianao dia raha Andriamanitra dia raha Andriamanitra Andriamanitra tena tiaty ohatra fantatrany fa tiany minona fonao tiany hitaky ianao amin'ny manana zay tsy nofinao izy fa manana zay gaga ianao any-pana
mba hampifany azy mba hipoizany faritany fitiavany azy tokony mba zany ka maninona koa ianao na manoteny ataovotovy tarehaka ataovotovy alavana fa Andriamanitra nanao anao am'maizao anao zao ary am'maizao anao zao itiavinao ary izy koa manana zavatra ohatao eo fiainanao afa mety misy zavatra zaray mety fitory fa misy zavatra manokana spesialy ao anao atao izany raha mitety izao tontolo izany manao ahoana koa zany italiana zany manao ahoana koa zany mauriciana zany manao ahoana koa zany afrikana nigériana zany manao ahoana koa zany afrikana keniana zany manao ahoana koa zany gasy manao ahoana koa zany Dimanitra manao rehetra itsika dia mifaly amin'ny fitiavan'Andriamanitra dia rompo apparenza sana da una promessa attatò l'uomo maledica per la tua insieme a Maria o fattigliato ma mahita fitiavan'Andriamanitra ny omanana io mason'Andriamanitra samy mieritrerite hoe na anao manela iray anareo ho vetivina madio ho an'ny Kristy vavy anankiray alaina ho vatiny lehilahy satria foana manana fitiavan'Andriamanitra io manana fitiavan'i Kristy io dia tohiny tamin'ntianareo Andriamanitra tianareo Jesosy ary tamin'izany dia nitaky tamin'izy ireo izy alefa tena ho an'i Jesosy dia mba tokony tia azy kosa ianareo dia amin'izay ianareo lasa fofo maty amin'i Jesosy dia ary zavatra manaraka mba hoapotsika ny fitiavan'Andriamanitra dia mba ity taka ny fitiavan'isika Romanina 14:1 ny fitiavan'Andriamanitra natosaka ao amin'isika famelanao fanamasy mahereza tokoa zay no voalokavitra mety teny andritran'izay fotoana fiaina ela betrika Halleluja! Saya dia persuadana, manampy persuadana amin'ny teny maro be nentina ifanaraka ny fanimby teto manary azy kosa fa tena tianao tenena amin'ny tenanao hoe tianao
jambo la sabini ya vyote reka kukuzuia Nalongo aku menasihati bisa Yesus
salata tukulan tahu ay kalau sekian dengan maka tahu untuk kita.